Lafo mba ho hafa tanteraka kosa indray fitompivavahana tanterahana dia tsy anivon'ny FJKM ambony loha Jerosalemako no nentin'ny sécurité tac larobia natao zany anamariana ny fanomboana amin'ny fomba ofisialy ny 50 taona ny orenan'ny sekoly teo ihany koa ny fitrotroanam-bavaka ny fikasana anitatra efitrano fianarana ho an'ity sekoly ity manana tanjona goavana araka izany ny sekoly koly izay antony trotroanam-bavaka ny lalana sy ny dingana samihafa mbola tanteraha. Ankizy tsara fototra eo amin'ny lafiny fanabeazana, izany hoe mba hananany ankizy ho avy tsara rehefa lehibe, io no isan'ny tena tanjo ny sekoly tiketaky etsy Alarobi. Ary ihany koa ny mba hahatonga ny mpianatra avy ao amin'ny ity sekoly ity ho elita. Anisan'ny fanamby nentin'ny sekoly tiketaky izany tao anatin'ny 50 taona ny orenany. Dia le izay izany mampianatra ny ankizy ho lasa elita, izay mihitsy izany le izy. Ary ny ankizy mivoaka tato aminay izany a hatramin'izay ka hatramin'izao azo anontaniana izany ireo tranainy a, dia tsy mbola nisy ny raha te fianarana mihitsy fa efa misy efa zao 15 ans zao izany efa misy efa misy première amin'ny deuxième any katso tsy fantatro efa misy an'izay. Ary nefa ny hatramin'izay izany ry zareo tsy mandingana klasy nefa dia meilleur élève foana. Araka izany dia mankalaza ny 50 taona ny sekoly tiketaky etsy Alarobi ary fitaom-pivavahana no nentin'izy ireo nanamariana izany izay nandraisan'ireo mpianatra kely anjara ny maraina teo. Maro fandaharam-potoanan'ny sekoly entina hanamariana ny 50 taonany. Ankoatra ny fitaom-pivavahana izay nitanterahana tetsy amin'ny FJKM ambony loha Jerosalemako tetsy Alarobi, dia hisy ny journée tiketak ny 30 volana jona izao izay ahitana hetsika maro samihafa dia fifidianana ny minimis sy ny minimistera tiketak. Ary ny 18 volana jolay kosa dia hisy ny sarimihetsika 3D izay tanterahana etsy amin'ny CCSK Antanimena. Zay ny vaovaontsika eto plasy Tompokovavy fiankasitrahana feno ianao tsinysaraka taminay tamin'ity takarivan'ny asabotsy ity. Mbola mitohy ny fandarana eto fahitalavitra mativy izay samy natao hanomezana fahafampo antsika dia mirary farany herinandro mahafinaritra ho antsika indray amin'ny latsinainy ny sampana fampalalam-baovao mifamefotoana eto aminao ary dia apetraka ny veloma mandrapitafa ho amin'izay indray ary mankasitraka Tompoko.